Josoa toko faha-14, andininy fahafolo ka hatramin'ny faha-15. Ary ankehitriny, indro, efa namelona ahy Jehovah, araka izay nolazainy hatramin'ny 45 taona lasa izay, dia hatramin'ny nilazan'i Jehovah izany teny izany tamin'i Mosesy no ho mankaty, raha mbola nandehandeha tany an'efitra ny Israely. Ary ankehitriny, indro, efa 85 taona aho izao, nefa mbola matanjaka ihany aho izao tahaka ny tamin'ny andro nanirahan'i Mosesy ahy, tahaka ny tanjako tamin'izany ihany no mbola tanjako ankehitriny, mba hiady na hivoaka na hiditra. Ary ankehitriny, omeo ahy iry tendrombohitra iry, izay nolazain'i Jehovah tamin'izany andro izany, fa efa renao tamin'izany andro izany fa nitoetra teo ny Anakita, sady nisy tanàna lehibe mimanda, angamba homba ahy Jehovah, dia haharoaka azy aho, araka izay nolazain'i Jehovah. Dia nitso-drano azy Josoa ka nanome an'i Hebrona ho lovan'i Kaleba zanak'i Jefone. Izany no nahatongavan'i Hebrona ho lovan'i Kaleba zanak'i Jefone Kenizita mandraka androany, satria tanteraka tamin'ny fanarahana an'i Jehovah Andriamanitry ny Israely izy. Ary tanànan'i Arba na Kiriata-Arba no anaran'i Hebrona taloha, ilay lehilahy vaventy tamin'ny Anakita izany Arba izany. Dia nandry ny tany ka tsy nisy ady intsony.